Fa rehefa avy tamin'ny Mahajanga dia niazo indray ny faritra Marovoahindy ny filohan'ny fikambanana apokalipsy eto Madagasikara ny Ray aman-dren'ny pasteur Mayolla Mivady. Ity rahateo no fitsidihana voalohany nataony filohan'ny fikambanana apokalipsy eto Madagasikara Saramatoa Vadiny tao Marovoay tamin'ity taona 2024 ity. Ny alakamisy fa folo ny volana martsa lasa teo izy ireo no niainga avy aty an-drenivohitra niazo amin'ny faritra Marovoahindy. Fitsenana makotrokotroka no nitsenany vahoaka ny Mahajanga, Maivatanana, Ambatoboeny ary Marovoay ny vahindy tonga atao an-toerana araka izao sary anarahantsika azy izao. Ny sabata fa 12 volana martsa 2024 indray dia anisy ny batisa lehibe notanterahana atao Marovoay. Mialohan'ny fitaom-pivavahana dia anisy ny filaram-be namakivaky ny tanàna niazo ny toera am-pivavahana notarihan'ny ireo mpino apokalipsy avy ao Marovoay notronony avy amin'ny faritra Ambatoboeny, faritra Maivatanana iny ary ny filohan'ny fikambanana apokalipsy eto Madagasikara ny pasteur Mayolla mihitsy no nitarika ny diabe tamin'ny izany. Anisany nahavakany maro ihany koa tao Marovoay tao ny famaroan'ny ireo mpino apokalipsy izay tonga tao Marovoay. Ny miarabantsika rehetra tamin'ity taona 2024 ity. Arabany manokana ireo vahintsika tonga eto. Dika hoe batisa fanasana nini faotana natao iza natao Ray aman-dreny sa nataonao zay nataonao na président république na ministre na député na sénateur na mpanakarena milliardaire na olona faran'izay mahana indrindra na mpivaky na mpiasa mpanjakana na mpiasa iny rehefa tsy mino an'izany koa ianao voelo ataony ianao na paster na zanaka paster atao batisa dia obonjena zay tsy mino an'izany tonga mipagalaka sy mpamorona sy mitsangadanga ihany oelonina. Fa nandritra ity fotoan-dehibe tao Marovoay ity moa dia anisy ny batisa lehibe notanterahana atao an-toerana. Zato mianadahy mianaka latsaka kely ireo no resy lahatra ny fampianarana ny bokin'ny apokalipsy ary dia nanapa-kevitra iroso amin'ny ranon'ny batisa. Mialohan'ny batisa nefa dia misy ny fanekeny ny fanaovana amin'ny Andriamanitra sy Jesosy Kristy ary ny fiangonana araka izao anarahantsika azy izao hatrany. Rehetra nanandray azy dia mena ety zanak'Andriamanitra nareo zany amin'izao hiteka mafy. Fa rehefa vita ny fanekena dia miroso amin'ny batisa amin'izay ny rehetra mazava loatra fa tsy maintsy ao anatina ranobe moa no nanterahana izany batisa izany tahaka ny nanaovana batisa any kristiany. Rehefa vita ny batisa dia miroso tamin'ny etapany hariva ny fotoam-pivavahana fampahirezana no nentin'ny mpanopin'Andriamanitra ho an'ireo miaramila ny Gideona tao Marovoay. Tsapa sy hita taratra ho nahazo hery ny vahoakan'Andriamanitra nandritra izany fampahirezana nentin'ny pasteur Mayolla izany. Tsy adino ny raha teo ihany koa
ny mizara ilay antsoina hoe pouvoir na fahefana ho an'ireo avy natao batisa izay ihany endrika iray mampiavaka ny fiangonana apokalipsy manerana ny Madagasikara. Arahanao tsy tapaka eto amin'ny televiziona jery isaky ny alahady amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 7 ora hariva ny fampianarana ny boky ny apokalipsy iarahanao amin'ny ray aman-dreny pasteur Mayol. Ampamirana tapany aminao ny Jehova. Ka mila fo aminao